Zaza tsy ampy taona miisa telo no trateraka ny mpitandro filaminana nanatanteraka asa fampiroroana teny amin'ny poto mainty ny asabotsy lasa teo. Tsy marina ny filazana fa efa misy 700 mahery ankehitriny ireo olona maty nitazomoka ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa raha ny fanambarana nataon'ny talepatra miadidi ny fahasalamam-bahoaka ato anatin'ny faritry Poeny. Nanao fanambarana homany ny filohan'ny Sony fa azo ataony manatanteraka na manatotosa fifidianana filoham-pirenena alohan'ny fotoana. Raim-pianakaviana iray no tratry ny fampiroroana nandritra ny fampisehoana lehibe iray teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ny farany herinandro lasa teo. Ny araba tompoko lasy tompoko vavy amin'ity antoandro ny alarobia fahasivy ny volana Mai 2024 ity fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio télé nakay ampanajana no anasananao anaraka ny antsiprian'izany hatramin'ny farany vaovao eo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana no entitsika isantarana ny fotoana tamin'ny sabotsy lasa teo dia nisy ny fanafiana ny teny amin'ny faritry ny poto mainty zay nataony ireo zaza tsy ampy taona amampolony maro zay mirongo fitaovam-piadina tamin'izany fotoana izany nisy ny olona naratra nandritry ny ty fanafiana zay nataony ireo zaza tsy ampy taona teny amin'ny faritry ny poto mainty ity niezaka nampandreny mpitandron'ny filaminana ny vahoaka teny amin'izany toerana izany nanao ny ndraiky ny avetrany ny mpitandron'ny filaminana teto Mahajanga nikaroka ireo zaza tsy ampy taona zay nanao ny asa fampiroroana sy fandratrana olona teny amin'ny faritry ny poto mainty toy izao ny vokatra azo araky ty fanadihadiana zay tatery ny sitraka raha aron-jatovy ity. Ireto telo lahy hita amin'ny asary ireto no anisan'ireo andian-jatovo tsy ampy taona manatanteraka asa fampiroroana teny amin'ny poto mainty ny sabotsy fahadimy ny volana Mai lasa teo. Nandray avy hatrany ny fisamborana ataony eo anivon'ny OIR na ny unité d'intervention rapide tamin'ny fotoana io ka izao nazahoana vokatra izao. Ny voalohany moa zany telo mirahalahy izy ireo zany hoe nisy zavatra misanga nisy fanafiana na taona andiana ankizy zay tsy ampy taona nibetsaka tamin'izy ireo teny mifaritra poto mainty amboniny nisy olona moa nisy olona misotrosotro to amin'ny bara zany de nitafiany zareo daholo zany de zay olona fanina amreo tamin'ny lalana de nitafiany zareo nikapohany zareo de nisy naratra tamin'izany ary nisy anakiroa naratra amin'ny tarehiny zay voatery nampidiny hôpitaly mihitsy zany fasoron'Andriamanitra moa zany efa tsy maninona izy ireo efa nahazo fitsaboana marobe zany reo ankizy ireo fa telo moa zany voasambotra tamin'izy ireo fa nadihadiana moa zany efa vita de atolotra ny fampanoavana izy ireo. Mbola mitoy kosa amin'izao fotoana izao ny fisafona sy fiambenana ataony eo anivon'ny polisy pirenena mba hatratrarana ireo anamany hafa ihany koa izay tena mampikaikaiky ny vahoaka eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga mihitsy. Mbola janona antsika zay vaovao mikasika ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto Mahajanga izay nisy ny fampisehoana zay anotanterahina tao amin'ny kianja mitafiny Mahajanga tamin'ny farany herinandro lasa teo iny nandritran'izay fampisehoana zay nataony mpanakanto zay dia nisy ny fanararotana nataony olona iray zay nampiorooro sy nanendaka olona atao anatiny ity fampisehoana ity amin'izao fotoana izao dia efa misy any koa ny vokatra azo eto am-pelantanana raha ny fampitam-baovao nomeny mpitandro ny filaminana sitraka raha aron-jatovy. Lehilahy iray no tratra ny fampiororoana tamin'ny basy izay fantatra fa kilalao nandritra ny fampisehoana iray lehibe teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ny farany herinandro lasa teo. Tsy nisy ninona moa lasa nireto andian'olona nanatanteraka izao fampiororoana izao fa voasikajy anisan'ny gafy ataon'ireo zatovo mahery setra eto amintsika ihany ny toy izao. Mitantara ny zava-nisy teny an-toerana ary ny ity raim-pianakaviana izay lasibatra ity. Voasotona ny rabe izy boka miboaka an-tany eo kalmeko efa kalmeko izy zakao ndo toko sana nambara mila basy tena izy kaliraha mipetaka eto de tsy hainao satria izy mainty tsy napetaka ny aminaka fa izy to ny rabe de tsisy raha lasany tamin'ny bigamy 10 samedi io manafa mazenga eto
avy teo dia niantso ireo mpitandro filaminana avy hatrany ireo tompon'andraikitra ka lehilahy iray no voasambotra eny anivon'ny ampitandro filaminana amin'izao fotoana izao miandry ny fanadihadiana atao azy. Ny vaovao eo amin'ny pejy fahasalamana kosa indray miteraka resabe eto amintsika fa indrindra ny any amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa ny mikasika n'ilay aretina zay mandripaka olona ao amin'ny faritry ny commune ny Mahajamba no isehony zany trangana fahafatesan'olona vokatry ny fisiny ity aretina ity. Raha nandray zany ny tompon'andraikitra misahana ny fahasalamam-bahoaka eto Mahajanga dia nandray fepetra vetrany izy ireo ary nidina tany antoerana miaraka amin'ny eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mihitsy izany fandraisana andraikitra izany. Mbola any antoerana nandeha tamin'ny alatsinainy teo ary mbola any mandraky androany ireo mpiasa ny fahasalamana ireo mijery ny tena zava-misy marina mikasika n'ity aretina zay miteraka resabe ao amin'ny faritry ny commune ny Mahajamba ity raha ny fampitam-baovao azo avy teo anivony taleparitry ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny. Toy izao ny vaovao azo nandritra ny fandalovana teny antoerana sitraka Raronjatovo. Tsy marina ny filazana fa efa mahery ny 7 no matin'ny tazomoka ao amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa raha nambara ny tale iraisaparitry ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny. Hatreto aloha dia 12 no isan'ireo maty ka ny 5 tamin'izy ireo atao amin'ny CSB2 any fito kosa ateny anivon'ny fiarahamonina. Mampitebiteby sy mampiorory ny vahoaka ny afilazana zavatra tsy marina tahaka izao ka izay indrindra no antony nahatonga ny atalena nanao ity fanambarana ity. Tena naresaka tokoa ary tena nivoaka gazety lohatenim-baovao tamin'ny gazety mihitsy ny firongatry ny tazomoka mahery tao amin'ny distrika Mahajanga faharoa commune Ambodimanga dia ny zavatra misy hatramin'ny fahasivy ny volana avril ka hatramin'ny fahasivy amby roapolo avril dia nahitana trangana tazomoka tokoa tao amin'io faritra io. Ny tena lasibatra dia ny zaza latsaky ny 5 taona indrindra nefa nazanjany ara nahatra ny vodaholy na ny kely na ny lehibe. Ny tena hita fa maty zany araka ny fanadihadiana natao ny tonga taty amin'ny tobim-pahasalamana dia vidiny fa ny maty tany amin'ny fiarahamonina kosa dia 7. 2 zany ny trangan'izy 7 ny hita tany amin'ny fiarahamonina zay tsy tonga taty amin'ny tobim-pahasalamana ary 5 kosa ny tonga taty amin'ny tobim-pahasalamana. 12 zany ny totalin'ny olona maty zay hitanay hatreto. Anisan'ny aretina mitarika avy hatrany amin'ny fahafatesana ny tazomoka raha tsy voasoroka aingana ka mitondra fanentanana hatrany ireo mpitsabo. Ny zavatra hita nefa rehefa nanao fanadihadiana izahay dia manda ny hoany amin'ny tobim-pahasalamana mihitsy ilay olona ary misotro ataoko hoe tambavy any amin'ny toerana misy azy any ka efa amin'ny stade ataoko hoe efa lavitra be efa grave zany ilay aretina zay vao tonga. Zay nahatonga an'ilay fahafatesana ny fahitanay azy. Ny fanentanana atao dia raha manavonavo isika aza mipetraka any an-trano tongava manatin'ny tobim-pahasalamana. Test de diagnostic rapide no ahitana ilay tazomoka. Ankoatran'izay ny fiarovana maharitra dia ny fanadiovana hatrany ny lobolobo sy ny fatoriana amin'ny lay misy odimoka maharitra. Efa misy ny fidinana ifotony nataony ekipa eto anivon'ny Foibepatra miadidiny fahasalamana eto Boeny tany amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa iny. Tamin'ny tsy herinandro ity kosa dia niveo anivon'ny ministera ny fahasalamana avy any an-drenivohitra mihitsy no nanatanteraka izay fidinana ifotony izay. Zay ny tontolo ny fahasalamana fa nanambara ihany koa ny taleparitry ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny nandritra ny fandalovana teny amin'ny bureau fesany tamin'ny maraina teo fa mbola isy ny fampitam-baovao hafa zay omena ho antsika ampanaraka ny radio telenakay aorian'ny fidinana ifotony zay ataony eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiasa ny fahasalamana zay misahana ny eny amin'iny distrika ny Mahajanga faharoa iny. Hitatsika eo ko ny toyny izay vaovao resaka aretina zay mahafaty olona any amin'ny commune ny Mahajamba izay. Fa ivadika lafim-baovao hafa tsika eo amin'ny page social kosa indray iadivana amin'izao fotoana izao efa tao anatin'ny taona maro ny kianja filalaovana baolina kitra ao amin'ny fokotany ny fiofio ao misy an'izany kianja izany.
olona iray rangahy iray ao antoerana no miady an'ity kianja filalaovana baolina kitra ity amin'ireo vahoaka mipetraka ao amin'ny fokotany ny fiofio sy ireo tanora zay ampilalao baolina kitra ao amin'ireo fokotany manodidina ny fokotany ny Ambalavola ny fokotany Tsararano ary ity fokotany ny fiofio zay ahitana n'ity kianja ity mivoatra trany ny raharaha iny amin'izao fotoana izao. Nosambory ny mpitandro ny filaminana tao amin'ny trano fonenany teny amin'ny fokotany ny Mahatsinjo tokony tamin'ny 10 ora maraina ilay rangahy zay mibody ny kianja filalaovana baolina kitra eny amin'ny fokotany ny fiofio atao famotorana ao amin'ny gendarmerie pirenena io rangahy io amin'izao fotoana izao mikasika n'ity raharaha ady tany eto amin'ny kianja filalaovana baolina kitra ho an'ny fokotany ny fiofio ity raha ny vaovaovoray eto am-pelatanany plaza hoe isika tanora rehetra zay ty fanatatena tongafa hanadio ny terrain io fa atsika ny terrain any commune io fokon'olo io fatsy tokana zay fa ny zava-misy amin'izao fotoana zao lay olona zay milaza fa ho tompony terrain io efa any amin'ny pelatana tany filamina gendarme izao ary mbola tsy fantatra zay hoe inona no toy zay amin'ny zava-misy amin'izao fotoana nafaly ny tanora ato amin'ny fokotany ny fiofio ny fisiny izao zava-mitranga izao amin'izy ireo de efa midika ho dingana resa ady idirana amin'ny fandresena izao zava-mitranga izao toy raha mikasika ny ady terrain zao am'izao fa zay zany fanandresa fa 5 zay mila fanampiana safike kanaly riky io kanaly ambadiky bolo mitsinga riky zay mila asorona mihitsy ireo raha maitsomaitso marobe am'izay terrain zay maiky tsara izay mba mila fanampiana amin'ny commune sy ny taliny mianatra monsieur le maire mba nampy anay fa raha ty ilay ny tanora feto avy 26 avy zay no tournois zay fa misy 3 zany zay tsy ary misoma boly teto zay misoma amin'ny terrain kely foana ke zay mangataka fanampiana ampindreo marina mihitsy zay miteraha ty fa ilainay le fanampiana fa afike zay tanora manjary mivarina amin'ny zavatra mahadomely loatra sasany azao par exemple de karaha misotro tora sy ny taliny efa hoerinandro vitsivitsy zay manadio an'ity kianja filalaovana baolina kitra ity ny vahoaka amin'ireo fokotany manodidina n'izany kianja izany toy ny ao amin'ny fokotany ny Ambalavola fokotany ny fiofio ary ny fokotany ny Tsararano manadio izy ireo mamerina milony an'ity kianja ity raha ny fanazavana isaky ny alahady no anaovana ny fanadiovana ny kianja zay filalaovana baolina kitra eny amin'ny fokotany ny fiofio iny raha ny fanazavana azo tamin'ny lehibe ny fokotany sy ireo tanora zay mpilalao baolina kitra eo amin'izany toerana izany mbola mitohy kosa ny famotorana n'ilay rangahy zay mibody an'ity tany ity amin'ireo fokon'olona ireo mbola eny am-penatana ny mpitandro ny filaminana ny raharaha mikasika an'izay mandreva iny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao andremba volanitra iray mpiara-miasa eto amin'ny radio télé naka miaraba Tatiana miaraba Nanise de miaraba tsika rehetra zay manaraka ny fampahalalam-baovao koa amin'izao atoandro izao iresaka atsika satria ora vitsivitsy no isaina dia migadona amin'ny daty ny 10 ny volana mai efa misy dokam-barotra mandehandeha ihany hoe masaka raha ty RTN misoma aiza hoe atsika Ie, masaka mihitsy raha ty masaka RTN misoma satria efa rampitso ilay 10 ny volana mai zay efa niandrasantsika hatry ny ela zany hoe raha patsahivina sia de efa nanomboka tany amin'ny volana lasa tany amin'ny april iny de efa niparitaka sa teto Mahajanga izay invitation izay ho an'ilay fanasana rapitso miaraka amin'ny RTN misoma ka izay indrindra no antony eto ampatsiahantsika hoe sao de mbola mieritreritra atsika sao de mbola milaka misy manaraka nefa efa rapitso ilay fotoanantsika satria efa nahandro tokoa izay taty efa nikarakara fa de isika sisa no andrasana fa efa masaka ny fety masaka ny zavatra rehetrarehetra efa vona ny lafiny rehetrarehetra fa indrindra ireo vahiny saina zay hanafana ny fiarana ho amin'io rapitso io ka de mampatsiahantsika rehetra sao de varimbarina fa efa rapitso tokoa ny fotoana ao anatin'izay hoe RTN misoma izay programme amin'ny ankapobe ny resantsika vetivety ina daholo ny zavatra mety ho hita raha ny fandaminana Tatiana
Ny programa izay fa misy moa zany eto am-pelatanana ny ao anatin'izay fiarahantsika rahampitso izay dia voalohany aloha tsy maintsy misy ny resadresaka sy ny tafatafa fohifohy izay fanaovantsika satria izay no fanambara tao anatin'ilay dokam-barotra ihany koa hoe mifanakalo hevitra atsika amin'io mifampizara vaovao mifampiresadresaka ihany koa tao anatin'izay telo taona izay betsaka ny zavatra nandalovan'ny radio telenakay tao anatin'izay nefa tsy nijoro tsy ho tonga ho fa telo taona sahady raha toka tsy teo ianareo izay mpakafy sy mpanaraka ny onjam-peo sy ny fahitalavitra ka dia izay aloha ny bantoerana voalohany dia ny resadresaka mivantana izay fanaovantsika izay rehetra izay dia tsy misy tokony isalasalanareo amin'izany satria ianareo mihitsy no andrasanay ifampiresadresakatsika manoloanany hoe inona no mety asosokevitra ho fanatsarana ny fahitalavitra sy ny onjam-peo inona no lesoka ihany koa izay tokony aharina ao anatin'izay rehetra zay dia manaraka izay moa sika dia miaraka milalao avy hatrany efa vita efa avonina tsara ny ekipany kiasy izay tarihany mosa sy ireo namany rehetra anao karazana fampisehoana sketch amin'izay fotoana izay tsy hijery amin'ny tele tsontsika fa dia ahitan'izy ireo mivantana ilalao ao anatin'izay efa vonina ihany koa ny mpanakanto anafana ny sehatra ny lanonana rapitso efa mipopoka tsara efa pare ireo anise tsisy atahorany amin'izay eo ihany koa ilay anafana eo amin'ny resaka ny fampisehoana amin'ny zavatra hoe mahafinaritra ny kilalao efa vonina ihany koa izay olona fantadazy amin'ny fampimehezana izy io dia efa vonina ihany koa izy ao anatin'izay rehetra izay tsy ho disanjara ihany koa nefa ireo mpanakanto avy eto toerana avy eto amintsika eto Mahajanga manana ny mpanakanto mahizy azy isika dia ho hitantsika ao avokoa izy ireny. Maromaro ny olona zay manontany zany eny an-dalana eny le izy ve fanasana matetika moa raha vao fanasana no resahana sakafo zay no mbi ao an-tsaina ahoana marina misy an'izay sakafo zay ve amin'io tsara man tonga dia azavaina eto hoe satria raha pitso le izy sao dia misy ny diso fanantenana mieritreritra hoe misy sakafo ve sa tsisy manahoana ny mikasika an'izay ie tsara fipetraka mihitsy ilay fantaniana ny se satria izay no matetika ambio an-tsainy rehetra kanefa ny tena eto izay manambara aminareo fa tsy misy an'izay mihitsy ny ao hoe resaka sakafo nofokena mitampiavana satria betsaka isika izay ho avy ao tena efa mahery ny 3 ny invitation izay efa miparitaka any efa mahery ozy izay teo efa 4 latsaka kely ihany ka izay tena betsaka itsika no ifanebiseby amin'io fotoana io ka dia eto izay manambara fa tsy misy an'izay aloha hatreto tsy misy programma an'izay mihitsy fa ny zavatra ho hitaontsika ao dia fifaliana fifampizarana fifaliana ho antsika zany voky ny maso voky ny saina mitsikitsikitsika rehetra ho antenaina fa dia hiara itsikitsika rehefa hivoaka amin'io efitrano ngeza be dia ngeza be io dia tsy aiza fa ny complexe sportif dia saika adino kely le teo nefa anisan'ny goavana ihany koa anatin'izay programma rahampitso izay dia misy ny fijerentsika horonan-tsary film gasy izy io izay mbola tsy nandalo teto Madagasikara eny fa aty Mahajanga aty amintsika zany no jerevantsika an'izay film gasy izay voalohany raha eto Madagasikara ihany koa ka izay zany no averiko hoe tsy misy resaka sakafo mihitsy zany amin'io fa dia invitation hafa noho ny hafa ary miavaka ihany koa satria raha mahita sika ireny invitation maro samihafa reny hoe manao fety ny ary ohatran'izao dia misy foana ny fidiram-bola nefa ny antsika dia bojo na maimaim-pona miresaka ihany tsika tatiana fantaniana avy any amin'ny vahoaka ihany no entina eto misy an'le fakana invitation natao taty amin'ny RTN manahoana ny mikasika an'izy iny amin'izao dia fantaniana mipetraka manaraka ihany koa hoe tsy nahazo amin'ny invitation le olona fa mbola betsaka no mieritreritra ny hiditra ao amin'io complexe sportif io inona ny fanapahan-kevitra raisina mikasika an'ireny satria hisy ny olona ilaza ho avy erina dia tsisy invitation ny any am-pelatanany izy io moa zany araka n'izay fahafantarantsika ny radio telenakay hoe nenao nenakay nentsika jiaby zany hoe atsika jiaby mihitsy no asaina tsy akanavaka ny mpakafy kanefa misy izay lamina efa napetraka hoe tsy maintsy misy ny invitation zaraina io invitation zaraina io tsy dia hoe inona loatra averiko hoe tsy natao fakambola izy io no le izy maimaim-pona fa mba ahafantarantsika ihany koa hoe voafetra ilay toerana ngeza dia ngeza ny kianjam-pitafy ny complexe sport
sportif kanefa ny misy ihany ny avoafetra ihany ny fafany mandray olonao ka zany hoe zay natonga ny antony nanasitsika n'izay invitation zay amin'izao moa efa lany tanteraka efa tsy misy tsony efa lany tanteraka ilay invitation raha ohatra ianao tonga arika hoe tsy manana invitation sanatria akory zay ka hanositosika anao kanefa kosa rehefa tena efa feno le izy anisy dia tsy afaka mandray tsony zany rehefa tena hoe feno tanteraka hipoka manjary tsy dia mampilamina ny fiarahantsika zay rehetra zay fa raha ohatra moa le izy mbola malalaka mety misy koa naka invitation fa sanatria zany mety noho ny antony maro samihafa izy mety tsy afaka dia mety afaka mbola mandray olany complexe sportif amin'izay dia tsy maninona afaka miditra isika na dia tsy eo aza ilay invitation fa raha ohatra kosa hoe efa feno ilay kianja mitafy ny complexe dia eo ngamba ny hoe tsy maintsy ahato le izy tsy maintsy mijanonahatra eo fa zay no any an-tanana dia nizao atsika rehetra nazo invitation ianareo no loha laharana iendrasana amin'io aza misalasala fa tonga dia manomboka amin'ny 10 ora ariva tsy diso ilay fotoanantsika ka noho izany mitongava loloha amin'izay koa mba mahazo toerana tsara ianareo zany hoe amin'ny telo tolakandro atsika fa efa afaka tonga mampiditra olona tsikelikely zay miankina amin'izay olona tonga eo dia alamina miaraka amin'izay ihany koa ny toerana satria ho maro eo olona ho avy eo fahita eto sahady izany rehetrarehetra zany miaraka amin'ny RTN misoma io le hoe RTN magnano raha manjary raha ty zany dia toromarika ihany koa voaray amin'izao rasy fotoana iarahantsika zao avy ao amin'ny teknisianina ampahafantarina atsika rehetra ny atokantrano any fa dia mivantana amin'ny fahita lavitra mivantana eto amin'ny RTN zany ny lanonana rehetra zay mandeha miainga veny amin'ny complexe sportif ny Mahajanga zay midika fa commence miditra amin'ny sehatry ny Matianina zany eto amin'ny radio télé naka satria avantana avy amin'ny complexe izy io alefa eto amin'ny ity hainao manjery ity raha hoantsika eto Mahajanga moa tsy dia nazatra loatra izay zavatra izay fa dia ho hitantsika manomboka rahapisy ho an'ireo izay tsy afaka zany fa ao an-trano ao afaka mijery mivantana eto fahita lavitra ianao an'izay lanonana raha mangala ambiance an-trano hoe matsiro ao mahita ny anise manetanentanao ok zay zany mikasika an'iny fa rapitso ny fotoanantsika ary rapitso ilay alakamisy andro tsy fiasana ascension andro fiakarana miakatra miaraka aminay koa zany ianareo amin'le etsika rehetrarehetra zay ho tanterahana rahampitso tsy mianatra ny mpianatra tsy miasa ny mpiasa complexe sportif rendez-vous sakarakory tatiana 3h tsika fa commence mampiditra 3h fa mampiditra 5h tsika fa izy 5h tsika fa lasa ka dia aza varibarina fa mitongava daholo isika rehetra zay efa nazo an'ireny invitation ireny eny ary isorana zany tatiana tsy aivina ihany fa tsy risy resaka sakafo ao ho an'izay mieritreritra an'izay hoe sakafo izy io tsisy resaka sakafo fa fialamboly sakafo ny sofina sakafo ny maso zay zany no zavatra hitantsika rehefa dia toezatsika ny vaovao misy ihany koa ny resabe mikasika ndresaka tsy fandriam-pahalemana fisian'ireo zaza zay tsy ampitaona manao ny asa fampirona sy manao ny herisetra eny anivon'ny fiarahamonina fa indrindra ny amin'iny fahatry ny antany malandy mbo mandamina antany masaja amin'iny ilany antsinanany Mahajanga iny no anatanteran'ireo ankizy tsy ampitaona zany resaka herisetra izany efa mampolony maro zareo no manatanteraka nyty etsika ity nandray fanapahakevitra avy hatrany ny eo anivon'ny draine boeny ny préfecture ny Mahajanga ary ny mpitandro ny filaminana manoloanan'izay etsika zay ataon'ireo zaza tsy ampitaona izay toy izao ny zava-misy nakatona mandritry ny fotoana tsy voafaritra ireo sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakanina eny amin'ny faritry ny antany malandy iny amin'izao fotoana izao io no fanapahakevitra ny raisina taorian'ny fionana zay nataon'ireo tompona andraikitra voakasika amin'ny ity raharaha ity noho ny fisian'ilay herisetra ataon'ireo ankizy tsy ampitaona amampolony maro any amin'iny faritry ny antany malandy iny no antony nandraisana n'izany fanapahan-kevitra izany raha ny vaovao voaray nanatanteraka fivoriana ihany koa ireo tompona andraikitry ny sekoly miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana ary ny komity pokotany eny amin'ny fokotany ny antany malandy tapaka tamin'izany fa tsy ekena intsony ny fivorivoriana ataon'ireo andianjatovo eny amin'iny faritra iny manomboka izao raha ny vaovao azy avy tamin'ny draine boeny efa nisy ny fionana zay natao ny talemparitra ny fanabeazam-pirenena eto amintsika miaraka amin'ny préfet ny Mahajanga sy ny mpitandro ny filaminana handray fanapahakevitra hentitra izy ireo manoloana ny ity toedrara fanakorotanana misy zay ataon'ireo zaza tsy ampitaona eto Mahajanga ity
nanao fidinana ifotony teny amin'ny faritry niny antany malandy iny mihitsy ny eo anivo ny draina boeny tamin'ny maraina teo rehefa nifandray taminay mivantana tamin'ny alalan'ny antso an telefôna izy ihany koa no nafahana nahazo an'ireny vaovao rehetra mikasika ny fanapahan-kevitra izay ho raisina ihany koa entitra ny mpitandro ny filaminana ny préfecturany Mahajanga sy ny eo anivony taleparitry ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena eto boeny satria dia voakasika ny amin'ity raharaha ity ireo mpianatra ankizy madinika neny amin'iny ilany atsinanany Mahajanga iny fa ovakitsika ny fisaorana ny fianakaviana Andriamatoa Ratelson Gervais sy ny vady navelany ary ny zanaky ny tompokolay Ratelson Géo hajarimana ny rina dia maneho etona fisaorana sy fankasitrahana feno ho anareo rehetra zay atonga ny dodidody sy nankahery tamin'ny fahoriana zay anianjady taminay na teto antanàna ka hatrany Marovoay tolorana fisaorana ny fokon'olona ny Tsaramandroso tsy ankanavaka sy ny fianakaviana rehetra ZTM zanaka Tsaramandroso miray Fibemitsa fikambana-behivavy miray Tsaramandroso Fizatsa fikambana ny zanaka Tsaramandroso FTF fikambana ny Tsaramandroso fanantenana fikambana ny Boeny Fivemy fikambana ny vehivavy miray Kristiana manodidina ny mpifanolo-bodorindrina ihany koa indrindra fa ny fiangonana FJKM Zona vaovao Andriamanitra manakare-pahasoavana ny amaly fitioanareo fa tsy voavalinay fianakaviana ireny soa zay nasehonareo ireny mialatsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra mankasitraka tompoko atoizatsika ny vaovao nisy ny lozam-pifamoivoizana zay nisy eo teo amin'ny sampanandalana teo akaiky ny FJKM Zona famonjena na ilay antsotsika hoe Zona taloha teo akaiky ny toanaina tamin'ny maraina teo vorolany teo ny vahoaka zay nahita nyity lozam-pifamoivoizana ity fiara lehibe iray no nifandona tamin'ny fiara fitateram-bahoaka zotra fa 120 tamin'izany fotoana izany araky ny vaovao azo tamin'ny manodidina dia nisy ireo olona naratra nandritra nyity lozam-pifamoivoizana ity fanampanazavana potika tanteraka ny ilany avy amin'ny sisiny ankavanany ity zotra fa 120 ity nahitana fahasimbana ihany koa ireo seza ao anatiny niparitaka nameno ny lalana ny solika zay mampiodina n'izany fiarakodia izany ireo no vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nisy eo teto amin'ny sampanandalana eto amin'ny FJKM Zona famonjena na ny Zona taloha ny maraina ny alarobia fa 7 ny volana May ity fiara zotra fa 120 ity no domin'ny camion ho an'ny gendarmerie pireneny ny tantara ny zavantranga ilay mpamiry ny fiara fitateram-bahoaka zotra fa 120 nakadravana zany efa zatsy mandeha mafy mandeha normal tsara mandeha nafiara normal tsara to zareo dia nandeha mafy be avy any nanapaka rehefa nanontany an'le soteran'le gendarme ok tsisy frein le tômobile izy tsy hitako tsony zay ratra tsy maintsy misy maratra eo zao teny zavatra midy tsisy arato tsy hitako zay voan'ny tao dia sasany hoe lasany SSBD za mbola tsy afaka nisy reto moa ngamba mampandeha teo raha nisy densika mba 12 teo 12 ngamba na 20 raha be indrindra zany ngamba mbola tanaty rehefa nanontaniana ny olona teto amin'ny manodidina tsy nisy nanaiky ny teny sy ho avoaka sary nilaza kosa izy ireo fa nisy ny olona naratra tao anatiny ity fiara fitateram-bahoaka zotra fa 120 ity efa tonga teto ny mpitandro ny filaminana ny avy ao anivon'ny polisy pireneny nandamina ny fifamoivoizana satria dia nisy ny fitohanana nandritry nyzao lozam-pifamoivoizana zay nisy eo izao tazana teto ihany koa ny avy ao anivon'ny gendarmerie pireneny zay notary ny commandant ny compagnie raha ny vaovaovoaray araka ny fanazavana ihany koa zay tsiretsika nandritry ny fanadihadina teo fa ilay fiara camion ny gendarmerie pirenena avy taty amin'ny fiangonana anglikana ivoaka makeny amin'iny sampanandalana iny ilay fiara zotra fa 120 na ilay ligne 11 kosa avy any amin'ny 5 étage hiakatra aty amin'ny toanaina aty amin'ny FJKM Zona taloha teo ampovoan-dalana teo indrindra no nifaneritra nifandona ity camion ny gendarmerie pirenena sy ny fiara zotra fa 120 ity tsy ahevina ihany koa fa efa nisy ihany koa ny lozam-pifamoivoizana zay nisy eo teny amin'io sampanandalana io mbola fiara ho an'ny gendarmerie pirenena ihany no tradoza tamin'ny fiara
n'olo-tsotra teo amin'ny toerana io tamin'izany fotoana izany. Fa eo amin'ny resaka fifidianana kosa indray namoaka datim-pifidianana zay misy karazany telo samy hafa isafidianana ny eo anivony vaomera maleo tena misahana ny fifidianana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao na ny CENI. Wilirany Menjanahary. Amin'ny fasivy am'roapolo ny volana Aogositra 2024 ho avy izao no anisan'ny daty natolotry ny CENI afahana manatanteraka ny fifidianana filoham-pireneny fihodinana faharoa raha ny voarakitra ao amin'ny andininy faharoa amin'ny dimampolo ao amin'ny lalam-panorenany izay milaza fa afaka aroso amin'io daty io ny anaovana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Nisy ihany koa ny andro ny faharoa am'roapolo ny volana Novambra 2024 raha ny voarakitra ao amin'ny andininy fa fito amin'ny efapolo ao amin'ny lalam-panorenany ny daty tokony anaovana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa. Ireo daty ireo no natolotry ny CENI raha toa ka vonona ny anatanteraka ny fifidianana isika eto Madagasikara. Ary tsy maintsy miroso amin'ny fifidianana isika raha toa ka tiatsika isi ny fitoniana eto amin'ny firenena raha ny voalaza ny CENI hatrany. Mitaky ny lalam-pifidianana mazava amin'ity volana Mey ity ihany koa ny avy ao amin'ny CENI mba ahafahantsika miroso amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Eo anatin'izao savorivory tsy adihevitra isan'ny tokony izao dia tsy nipetrapotsy ny CENI fa nanadiady na makafaka ary nieritreritra ka manolotra ireto tranga telo ireto ankehitriny. Tranga voalohany fifidianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana araky ny voalaza ny andininy fa roa amin'ny dimampolo amin'ny lalam-panorenana dia azo atao ny manatotosa fifidianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana. Raha ity tranga voalohany ity no mahazo ny safidiny rehetra noho ny antony fanomanana ara-teknika sy ara-pitaovana dia ny alarobia 9 Aogositra 2024 ny fotoana akaiky indrindra arosony CENI ahafahana manatotosa ny fihodinana voalohany amin'izany fifidianana izany. Mba ahafahantsika anefa mitazona izany fotoana izany dia mila mazava amin'ity volana Mey ity lalam-pifidianana sy ny fandaminana ara-politika rehetra. Tranga faharoa fifidianana filoham-pirenena tanterahana araky ny voalaza ny andininy fafito amby efapolo amin'ny lalam-panorenana. Raha ity tranga faharoa ity no ifanarahany be sy ny maro dia ny alarobia 20 Novambra 2024 no daty atolotry ny CENI anatotosana ny fihodinana voalohany. Mba ahafahantsika manaja izany fotoana izany dia takiana hatrany ahazava mandritra nyity volana ity ny lalam-pifidianana sy ny fandaminana ara-politika rehetrarehetra. Ny tranga fahatelo fanemorana ny fifidianana noho ny antony voalaza ny andalana fahaefatra amin'ny andininy fafito amby efapolo amin'ny lalam-panorenana. Ny ahafahana manemotra ny fifidianana matsy dia voafehiny voalaza ny andalana fahaefatra amin'ny andininy fafito amby efapolo amin'ny lalam-panorenana. Raha ity tranga fahatelo ity ny fanarahany be sy ny maro ny CENI dia manolotra ny datin'ny alarobia 9 Mey 2024 anatotosana ny fihodinana voalohany. Eo anatrehan'izany azo atao ihany koa ny manemotra ny fifidianana ho fifidianana filoham-pirenena raha feno no fepetra takina izay voarakitra ao amin'ny fahaefatra amin'ny andininy fafito amin'ny efapolo ao amin'ny lalam-panorenana. Anisany namafisy ny CENI nandritra ny fanehoan-kevitra mikasika ny tokony anaovana ny fifidianana dia ny fanaovana fifidianana no vaolana ao amin'ny fitoniana eto Madagasikara. Zany mivaovao mikasika ny resaka fifidianana fa efa nivoaka izany ny daty
telo zay isafidianana navoaka ny eo anivony senina ny vaomera maleo tena misahana ny resaka fifidianana eto Madagasikara araky ny fanadidina zay notatery ny wilirany menjanary tamitsika teo iny omaly nisy ny etsika zay nataony avy eo anivo ny vokovoko manga tafiditra ao anatin'ny fankalazana nylay andro resa-pirenena ho an'ity vokovoko manga ity zany etsika zany tsy diso anjara tamin'ny fanatanterahana an'ireo etsika fankalazana izany ny teto Mahajanga teny amin'ny Croix Rouge nanaovana zay etsika izay androany kosa dia misy any koa ny vaovao hafa mikasika n'ity vokovoko manga ity zay hotatery ny Aldora Kotorlala mizotra antsakany sy andavany ankehitriny ny asa tanterahany Croix Rouge malagasy ato anatin'ny faritany Mahajanga na de teo aza ny olana nisy herinandro vitsivitsy lasa izay nisy mantsy ny fitsirihana nataony Croix Rouge norvégienne teto amitsika ka hita nandritra izay fa nisy ny fandanem-bola tsy araka ny tokony ho izy tsy nahitana antota taratasy mazava ka everiny ireo mpamatsy vola fa hotoy ny kolikoly izany rehetra izany nisy ny fanambarana nataony sekretera général ny Croix Rouge norvégienne fa anapaka ny fiarah-miasa misy eo amin'ny Croix Rouge malagasy sy ny Croix Rouge norvégienne izy ireo momba ny olan'ny Croix Rouge angamba dia zay ty amin'ny fatra dia maharaka n'le hoe inona ny olana fa ny fantatray zany a dia hoe mandeha antsakany sy andavany ny asan'ny Croix Rouge fa momba n'le hoe problème zay hitany nareo any amin'ny gazety a dia misy ihany ny resaka tsy mazava amin'le vahoaka fa ny tena marina dia ny ao amin'ny Croix Rouge dia ara-dalàna na ny fidirany na ny fivoahan'le vola misy piesy ara-dalàna daholo fa efa ny fanatina moa ny rotota ny jerany zay zavatra zay a dia ataoko angamba fa tsitsaka tsony iny fa amin'ny ankapobeny zany a ny amin'ny Croix Rouge dia sarotiny amin'io resaka ara-bola io efa nitondra fanazavana makasika io zava-misy io ihany koa ny mpitondra ny Croix Rouge malagasy eny ary zay ny vaovao mikasika ny vokovoko mena fa vakitsika andray mandeha lay fisaorana teo ny fianakaviany Andriamatoa Ratelson Gervais sy ny vady navelany ary ny zanaky ny tompoko lahy Ratelson Géo Hajaharimana ny rina dia maneho hoe toana ny fisaorana sy fankasitrahana feno ho anareo rehetra zay tonga ny dodody sy nankahery tamin'ny fahoriana zay anianjady taminay na teto antanàna izany ka hatrany maro voay tolorana fisaorana ihany koa ny fokon'olo ny tsara mandroso tsy ankanavaka sy ny fikambanana rehetra ZTM zanaka tsara mandroso miray Fibemitsa fikambanam-behivavy miray tsara mandroso Fizatsa fikambanany zanaka tsara mandroso FTF fikambanany tsara mandroso fanantenana ny fikambanany Boeny Fivemi fikambanany vehivavy miray Kristiana manodidina ny mpifanila bodorindrina indrindra fa ny fiangonana FJKM mazona vaovao Andriamanitra manakarepasoavana ny hamaly fity ho anareo fa tsy voavaly na fianakaviana ireny soa nasehonareo ireny mialatsiny ho anareo zay tsy tratra antso no ny fafenondrano be loatra mankasitraka indrindra tompoko vaovao eo amresaka finoana kosa dia ho an'ity volana Mey ity dia misy ny etsika lehibe zay tsy adino nireo mpino katolika apostolika romana manerana an'izao tontolo zao ny fankalazana n'izany etsika izany wilirany menjanary ny volana Mey dia natokany mpino katolika maneran-tany ho fangataham-bavaka amin'ny Masina Maria ka ny lahady fa enina ny volana Mey 2024 lasa teo iny dia nisy ny fitaom-pivavahana lehibe teny amin'ny katolika antany Malandy dia anisany nanamarika izany ny fanaovana ny Ave Maria na ny arabany Maria arivo isa ho an'ny olona iray nanomboka tamin'ny 8 ora maraina hatramin'ny 4 ora hariva no natanterahana io tamin'ny fotoana io ihany koa ny nitondrana ambavaka ny tanindrazana asi ny fandripalemana eto amitsika ary ny fitondrana ambavaka ho an'ny tanora hiatrika ny GMJ Mada eto ataptanana ny Mahajanga voalohany indrindra dia nietsika nikarakara androany dia 1000 Ave Maria maninona manao atao 1000 Ave Maria hitantsika anatin'ny baiboly fa misy hoe vovoka rivorivo ny alinalina no midera an'Andriamanitra sy niaraka amin'ny anjeliny any amin'ny voninahiny koa zay
vavaka nataon'androany zay dia tandidiny sahady ilay vavaka ataontsika rehefa miomana amin'Andriamanitra isika. Dia malaka izay ihany koa ny volana may moa dia volana Masiny Maria, dia naomana iny koa ny mille Ave Maria ho fanomezam-boninahitra ny Masiny Maria. Satria voalazana amin'ny soratra maso amin'ny evanjely Masina Joana 3:9 laza manao hoe ry Maria indro ny zanakao, ary ho izy tamin'ny Masina Joana hoe ry zatovo indro ny reninao. Koa i Masiny Maria dia efa nanaiky orenitsika, ary Masina Joana izay solotenantsika ihany koa dia efa naka Masiny Maria oreny. Koa amin'ny volana may ty fanajana Masiny Maria ty dia hoentina nomezam-boninahitra azy manokana, fa indrindrindra ankatana fahasoavana aminazy manokana ho an'izay rehetra manana fatiparitra, manana olana dia angataka amin'ny Masiny Maria. Ary amin'ny farany dia mandalo fotoan-tsarotra amin'ny firenentsika. Koa natao ihany koa izay hetsika izao dia mba fivavahana ao amin'ny firenentsika manokana, mba andro fahalemana, indrindrindra mba ho isy ny fampiresahana amin'ireo mpitondra ara-politika. Mbola mitohy ny fitaom-pivavahana ataon'ny mpino katolika maneran'izao tontolo izao amin'ny fangataham-pitahiny amin'ny Masina Maria. Masina Maria ren'Andriamanitra, mivavahanay mpanohy, ankehitriny araka ny any-patesanay. Amen. Vakitsika farany ny filazana milohan'ny amaranantsika n'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao izao, fisaorana no vakitsika voalohany amin'izany. Ny fianakavian'ny Andriamatoa Rahatelo Saint Gervais sy ny vady navelany ary ny zanaky ny tompoko lahy Rahatelo Saint Géo Hajarimana ny rina dia maneho etona fisaorana sy fankasitrahana feno ho anareo rehetra zay tonga ndododo sy nankahery tamin'ny fahoriana zay anjady taminay na teto an-tanàna izany ka hatrany Marivoay. Tolorana fisaorana ny fokon'olona ny tsara mandroso tsy ankanavaka sy ny fikambanana rehetra. ZTM zanaka tsara mandroso miray, Fibemitsa fikambanany behivavy miray tsara mandroso, Fizatsa fikambanany zanaka tsara mandroso, FTF fikambanany tsara mandroso fanentanana, fikambanany Boeny, Fivemi fikambanany vehivavy miray, Kristianina manodidina ny mpifanila bodorindrina, indrindra fa ny fiangonana FJKM zona vaovao. Andriamanitra manakarepasoavana ny amaly fiteo anareo fa tsy voavalinay fianakaviana ireny soa nasehonareo ireny. Mialatsiny ho an'ireo zay tsy tratra antso noho ny fenondrano be loatra. Mankasitraka tompoko. Manoloana ny filazana fiantsona fivoriana ny ray aman-dren'ny mpianatra eo anivon'ny lycée technique et professionnel Mahajanga zay nataon'ireo mpitokona ato amin'ity sekoly lycée technique et professionnel Mahajanga ity teto amin'ny anao manjery zay tsy nanaovana fangatahana ary tsy nazahoana lalana tamin'ny tompona andraikitra eto amin'ny sekoly dia tsy raikitra na fona izany fivoriana izany, tsy misy ny fivoriana amin'ny ity tolakandro ny alarobia ity, fa araky ny fitsipoka mifehy dia ny proviseur sy ny président Fram no afaka mampivory ny ray aman-dreny. Tsy ataonay ho topotra ny miono isika ray aman-dren'ny mpianatra eo anivon'ireo zava-misy eto amin'ny sekoly lycée technique. Hoy isy ny fivoriana zay ho atao tsy ela atoato, hoy ny proviseur eo anivon'ny lycée technique et professionnel eto Mahajanga. Tapitra ny fotoana zay ny masakazona roso antsika tamin'ity androany ity, mankasitraka ny fanaranao ny radio télé nakay ary maniry ny mbola nozanao ny fiarana miaraka amin'ity hainao manjery nakay eto Mahajanga ity. Veloma tompoko.